Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Monto plus Ankafis ni Monto Plus, miaraka amin'ny Logité. Picor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Logité. Savony Savim, vita amin'ny zava-maniry natoraly. Amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim, manolotra anao ny Logité. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force manolotra anao ny Logité. Luxor, le plaisir du confort. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Takarivany talata 7 jolay taona 2024 miarabantsika indray tompoko lasy tompoko vavy manasanao naraka ny vaovao atramin'ny farany vaovaontsika izay isany mbola ibantoerana sy songadina aloha ny ady amin'ny valinaretina Covid-19 sy ny fivoaran'izany eto amintsika amin'izao fotoana. Izay koa nanomboana fiarahana ny antotanisa ao anatin'ny antsipriam-baovao. Fantarao fa araka ny antotanisa ny voaka androany tamin'ireo ratolakandro dia niampy 220 ireo olona vaovao mitondra ny tsimok'aretina coronavirus eto Madagasikara. Avy eto Antananarivo avokoa ny 120 tamin'ireo nanamafy ny profesora Volotina Anta-Marie Daniel fa tokony anatina toeram-pitsaboana avy hatrany raha misy soritra aretina miseho tsy nisy ny anana fohy androany ary niampy 20 ireo olona sitrana mitatitra ny dindiny izay taramarika izay ho antsika so ny andrenirina sy misy razafinjatova. Tsy mitsaha-mitombo ny isan'ireo olona voan'ny coronavirus eto Madagasikara, indrindra ny eto amin'ny faritra Analamanga. Raha ny taremarika androany dia niampy 220 indray ireo olona voamarina fa mitondra ny tsimok'aretina. 100 amin'ireo dia avy eto amin'ny faritra Analamanga avokoa. 3 avy ao Antsirabe, 2 Itasy, 3 tao Nosy, iray tao Atsinanana ary 3 tao amin'ny faritra Iboeny. Tsy nisy ny ainana fohy androany ary ny ena ho efatra ny isan'ireo marary nampiseho fahasarotana na ilay forme grave. Mitotaly 220 sy 2 kosa araka izany ireo marary mbola manaraka fitsaboana ankehitriny. Nanamafy ny profesora Volotina Anta-Marie Daniel androany fa tokony hamonjy toeram-pitsaboana avy hatrany rehefa misy soritra aretina miseho mba tsy hampananosaritra ny fitsaboana ka ho tonga amin'ilay forme grave. Rehefa tena efa mbiakototra zany ilay soritra aretina dia voalohany aloha tokony atao dia izay hoe tsy tokony ho taitay satria arakaraka ny matahotra be koa dia vao may naniry fierovana miena ianao mitaimitaina midobodoboka ny fo lasa tsy matory lasa mipotra daholo koa ny atao hoe zavatra afa tsy tokony hipotra miakatra ho azy ny tosotra sy ny sisa lasa malaikomana na dia efa hoe mety hampalaikomana ary ny aretina ny tokony atao voalohany indrindra aloha zany raha misy soritra aretina efa nitenena dia ny fanatonana ny toeram-pitsaboana dia efa nitenena hoe misy fandaminana hoe andreo manana aiaza ny amin'izay soritra aretina izay dia manatona ny any amin'ny vilazoara andray efa misy fandaminana atao zany ho amin'ireo averina hoe misy soritra aretina mampanahy le niteneniko teo hoe manavy miakatra ny hafanana mikohaka koa maina mety marary tenda mety mora sepotra eo le fanakotsakoany ny vatana ray manontolo marary andobe marina mihitsy fa misy gripa hafa avy amina tsimok'aretina hafa mety ameotra fa averika ny ao anatin'ilay valana aretintsika dia izay aloha zany tokony ho eritreretina voalohany amin'ilay mpitsabo dia hoe izay aretina eritreretina ho izy zany hoe ny eritreretina ho izy manana atao hoe ny ahina indrindra zany no eritreretina voalohany. Zay zany aloha no eritreretina voalohany dia hoe ao le atao contexte épidémiologique zany hoe ao anatiny mihitsy zao zany tsika eto Analamanga indrindrindrindra zany Mariana fa 770 ny isan'ny fitiliana vitan'ireo laboratoara nahazoan'ireo antotanisa androany ireo. 425 hatramin'izao ny isana fitiliana vita teto Madagasikara hatramin'ny siny ny valanaretina Covid-19.
fa vao maraina dia nidina teny amin'ny village voarandota-penina ka androany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Amady Amady sy ny mpiara-miasa amin'ny akaiky na diady mikasika ny fizotry ny fitiliana sy mifandraisana an-tanana andro marary no antondiany songadina tamin'izany fa ampy ny fitaovam-pitiliana sy ny fiarovana ampiasain'ireo mpiasa amin'ny fahasalamana sy tompon'andraikitra isan-tsokajiny eny an-toerana. Ankoatr'ireo tonga ny sitrapo dia maro amin'ireo toeram-pitsaboana tsy miankina no mandefa ny marariny mba atao fitiliana eny amin'ny CMC 19 fanadihadiana. Olona manodidina ny 100 ao anatin'ny 420 ora no voaray mba atao fitiliana ety amin'ny CMC 19 Andohatapenaka. Manomboka amin'ny 9 ora maraina ka hatramin'ny 1 ora maraina ny ampitso no andraisana izay tonga ety. Miasa 420 ora amin'ny 420 ora ao anatin'ny 7 andro manintsitra ireo mpiasa amin'ny fahasalamana sy tompon'andraikitra isan-tsokajiny ety. Misy fiatoana indroa izany amin'ny 12 ora ka hatramin'ny 2 ora tolakandro sy amin'ny 9 ora hariva ka hatramin'ny 7 ora alina. Fotoana izay anadiovana tanteraka ny toerana sy mba hisakafoanana ireo mpiasa. Toeram-pitiliana namorona ity toerana ity kanefa misy fandriana 4 eo andraisan'ireo marary mialohan'ny defasana azy any amin'ny toeram-pitsaboana. Ampy ny fitaovam-pitiliana ity. Io fitiliana io dia miankina amin'ilay ataontsika hoe consommation moyenne le journalière io resaka io. Ohatra zao tsika namety teo zany zao hoe 500 mahery ndray andro. Dia ny rapitso tsy maintsy mihoatra an'izay ny test tokony ho disponible eto aminay. Arakarak'ilay fizotrany zany dia ataoko hoe fa tsy afaka tonga dia manao test be dia be tonga eto isika satria io test io misy fitehirizana azy. Tokony ho ajaina. Ary ilay fitehirizana azy raha tonga aty le izy dia mety tsy araka an'ilay hoe fitehirizana azy tsara isika. Dia aleo izay le consommation moyenne isan'andro zay no arahana hain'ny mpitsabo rehetrarehetra zany. Ny olona zany tsy tokony ho matahotahotra ny amin'ny hoe lano ny test, tsy lano tompoko ny test. Fandaminana ny zavatra rehetrarehetra. Ary rehefa fantatra fa ho lany le test ao, alohan'ny alan'iny dia efa misy hoe rehefa zao test sisa dia mandefa antso itenenana hoe tokony raha vitahena indray izay aty. Ankoatr'ireo tonga ny sitrapo manantona ety mba ho tiliana sao voan'ny coronavirus na tsy, dia toeram-pitsaboana tsy miankina maro no mandefa ny marariny ety mba atao fitiliana. Misy efa maneho soritra retina nefa izy ireny. Famonjena ny aina ny zava-dehibe. Raha misy olona marary tonga any amin'ireny centre médical reny, raha tokony hanaovana fitiliana izy dia jerena melo ihany aloha hoe manahoana ilay toe-pahasalamany aloha. Sao dia ambony be loatra ve ilay tosi-drahany, sao dia tsy milamina tsara ve ilay diabetany, sao dia misy reny dia aleo izy aloha tsaboana satria ny fitiliana dia tsy mahatsolo ny fitsaboana mihitsy akory. Ny fitiliana araka ny fanambarany monsieur le ministre teo ary marina zany dia ny hoe fijerevana ny amin'ny hoe inona le mety aretina. Saingy ny fitsaboana izay tokony ho raisina sady dia tokony ho atao eny amin'ireny tombom-pahasalamana ireny. Raha ohatra zany ka andefa olona anao test ny centre privé dia jerena tsara tokoa aloha hoe tokony ho alefantsika ave izy anao test sa ny fitsaboana no atao aloha, fa rehefa milamindamina ilay fitsaboana atao test ihany izy avy eo. Fa raha ohatra kosa mantsy ka tonga dia alefanao manao test izy efa sahirana dia tsika mahafantatra hoe eny an-dalana dia hitambototra izy, eny an-dalana hanana fahasahiranana indray ilay olona dia hifanometsiny indray tsika menakavy zay zany tokony ho alefa. Ary ny olana dia zao le olona milahatra eto manjary tsy maintsy atao foana hoe tia indray misy urgence fa alefaso aloha dia ozy le olona dia tsika ihany ny fanometsiny rehefa avy eo. Nandritra ny fotoana andalovanay teny an-toerana io maraina io dia hita fa misy maro olona mbola milahatra atao fitiliana. Misy ireo fa tsy salama intsony ka voatery atosika amin'ny seza na fandriana. Ao koa ireo miandry valina fitiliana na miandry taratasy fanamarinana avy nanao fitiliana hoentina any ampiasana. Nandalo nitsidika sy nanadiady amin'ny fisotro ny asa tetira teo ny ministry ny fahasalamam-bahoaka ny profesora Amady Amady sy ireo mpiara-miasa amin'ny akaiky. Fantatra ihany koa raha araka ny vaovao navoaka ny sampany OMS eto Madagasikara fa efa miperinasa eto amintsika ny fitiliana Gene Expert na le fitiliana mamoaka ny valiny ao anatin'ny 27 ora ary tsy voatery entina miakatra tiandrenivohitra. Faritra maro no isitraka izany toa Antsinanana, Nalanjorofo, Sava, Diana, Boeny, Sofia, Matsiatrambony, Anosy, Vatovavity Finany ary Atsimo Andrefana ankoatra ny faritra Nalamanga.
eo amin'ny fanampinantsika kosa mitiady amin'ny valinaretina covid-19 ty dia voahodina ny ampahany amin'ny fanampina arabola avy amin'ny banky erantany sy raha nitatitra natao vola mitetina tena $60 tapitrisa na $4.3 miliara ariary no fanampina avy amin'ny banky erantany nahodina mankany amina banky iray any ivelany raha ho any Madagasikara. Ireo firenena afrikanina no mitana lolarana amin'ny fanodikondina mbola ka ny 720 voatondro dia avy aty Afrika avokoa. Manamafy orina ny fandikan-dalàna sy ny kolikoly ao amina firenena iray. Manazava mikasika izany ity fanadihadiana no tanterahany Jerry Edouard sy Doda Rajarinjato ity. Voahodina avokoa ny 500 ny fanampina arabola avy amin'ny banky iray isam-pirenena raha ny tatitra nataon'izy ireo. Firenena 20 no nisitraka ny fanampina ary nahitana izay fanodikodinam-bola izay avokoa. Nalefa any amina firenena misy banky tsy mametraka fepetra amin'ny fiavian'ny vola izay ho arotsaka ireo fanampina ireo. Antsoina hoe paradis fiscaux ireo firenena ireo. Ny fanampina nomen'ny banky iray isam-pirenena teo amin'ny elanelan-taona 790 hatramin'ny 12 no voakasiky ny tatitra izay navoakan'izy ireo ka nahitana fa mifanojo amin'ny fivoahan'ny fanampin'ny banky iray isam-pirenena ny fandrotsahana vola any amin'ireo paradis fiscaux ireo. Raha toa ka raha isan-jato ny harikarena faobe ny fanampina dia any amin'ny 3.400 ny fametram-bola any amin'ireo firenen-kafa. Manambara fa vola tsy mazava no apetraka any amina banky tsy mametraka fepetra entitra amin'ny fanamarinana ny fiavian'ny vola arotsaka. Lohalarana amin'ny fanodinana vola ny firenena afrikanina amin'ireo 20 tena voakasiky ny fandikan-dalàna 70 amin'ireo dia firenena afrikanina. Manambara ireo mpandinika fa tsy dia ampirofy ity fikarohana nataon'ny banky iray isam-pirenena ity tsy afaka aray maso kosa nefa ny lalam-bola rehetra ty amin'ny firenena afrikanina. Ny kolikoly no mbola mbahantoerana ary mbola mafisy ny fanampiana iray isam-pirenena zany. Na dia tamin'ny elanelan-taona 790 hatramin'ny 12 ara no niompana ny ity tatitra navoakan'ny banky iray isam-pirenena ity dia ahitana taratra ny amin'ny tsy fisiany mangarahara hatramin'izay ka hatramin'izao. Samy nangataka an'io mangarahara io avokoa mantsy amin'ny fampiasaina ireo fanampiana voaray ireo vondrona rehetra. Hatreto tsy mbola tafapetraka ny lalàna mikasika ny fahazom-baovao marina na ny loi sur l'accès à l'information izay tokony naroso nandritra ny fivoriany sy olom-bavam-bahoaka lasa teo. Efa nisy ihany ny fankataovana ny didim-panjakana mikasika ny fahazoan'ny tsirairay mitsidika sy mitsirika ny fomba ny tantanan'ny fanjakana ny fampiasam-bola saingy tsy mbola tafapetraka ny fahafahana mitsidika an'io hatramin'izao. Nitava tamin'ny mpanao gazety io malotolakandro ireo mpitantana vionivy Imra nisongadina tamin'izany fa niasa irery izy ireo tamin'ny fikarohana sy fanapariahana ny vokatra CVO na Covid Organics. Tetika asa amin'ny filoham-pirenena kosa ny fanovana endrika izany ho lasa gelule na tsindrona. Ny CVO izay nivoizin'ny mpanao gazety vahiny iray fa tokony ho tombony ho an'i Madagasikara. Fanadihadiana. Ny 20 aprily 2024 no nanambarana voalohany fa misy ny vokatra CVO na Covid Organics izay novokarina manam-pahaizana malagasy avy anivon'ny Imra avarabohitra Itosy. Ny filoham-pirenena ny Rajoelina mihitsy no nitarika ny lanonana tamin'izany ka nanandrana voalohany teo masina zao tontolo zao ity tambavy natao hiadiana amin'ny coronavirus ity. Nambara tamin'izay fa misy dingana ny fisotroana azy. 7 andro, melanelana 7 andro ary toizana 7 andro indray. Niantona nasina le 7 andro elanelana mba tsy ho zatra misotro an'le fanafody ianao satria inona ny antony. Ohatrany hoe mampatanjaka le fanafody. Dia raha vao sondro hoe mijanona tampoka ianao dia midina indray le izy dia misotro foana ianao zany hoe lasa misy ny hoe dépendance na accoutumance zany amin'le izy. Zay no antony anaovana azy. Fa raha ohatra ianao zany nandritran'le 7 andro reny janonana iny sendra hoe kohaka ianao ka naharitra kely elaela le kohaka hoe kohaka maina na sahala amin'izao za miteny aminao tonga dia sotro indray ianao raiso indray ianao. Natao fiarovana sy fisoroana ny CVO tany am-piandohana fa taty aoriana dia nampiasaina mba hitsaboana ireo marary ny coronavirus. Miankina amin'ny dokotera izay mahita ny alalin'ny aretina sy izay marary ny fatran'izany. Efa betsaka ireo sitrana. Anjaran'ny fanjakana ny fitsaboana fa any Imra kosa ny fisoroana. CVO plus aloha iny mbola projet présidentiel. Ny Imra ny tamin'iny zavatra iny dia mba anisany hoe ratsaina hoe nanoro hevitra fotsiny fa
amin'izao fotoana zao angamba dia horaisiny raha araka fahafantarako azy aloha dia horaisiny fary malagasy le izy araka ny fahafantarako azy hitatsika eo ihany toany a raha ohatra ka hoe misy inidirany fandraisan'ny rano fa mbola tsy any aloha amin'izao fotoana zao satria mbola vola eo mpikaroana sy ny eo mpamokarana ny fary malagasy nanaovana an'le izy ezaka amin'ny fitondram-panjakana raha teo ny anaparitaka izany manerina ny nosy saingy noho ny akely ny vokatry ny miraha dia niara-ny asa tamin'ny orinasa hafa izy ireo mba hanamboatra CVO amin'ny endriny samihafa nankatoavy ny miraha raha teo ny fanomezan'ireo vokatra CVO an'ireo firenena maro maneran-tany 500,000 ariary ny vidin'ny CVO tamin'izany ary amin'izao fotoana no fitombontranga ny coronavirus sy ny faifamividin'ny tsirairay dia nahenao 7,000 ariary izany amin'ny endrika finosana 7 toy izao tsy niova kosa ny vidin'ireo CVO amin'ny endriny ity izany sy ao anaty tavoahangy 3,30 centilitatra. Fa niteraka savorovory teny Anjomakely ny fatongava malagasy sy avy tany ivelany omaly ariva teny an-toerana natokamonina tao amina trano fandraisam-bahiny ireo olona ireo ka niteraka hiata amin'ny roapolona manodidina réquisition na baiko avy amin'ny fitondrana no nahafahana nametraka ireo olona ireo tao raha araka ny fanazavana Voraindry Edouard sy Doda Rajarinjato. Nikorontana sy nanakandalana ny mponina tety Anjomakely rehefa narefa misy andian'olona avy any ivelany natokamonina tao amin'ity trano fandraisam-bahiny ity. Ny aiah mihitsy mponina izay tsy nanaiky mihitsy aloha mponina teto. Inona natonga mponina hoe tsy nanaiky? Hoe sao dia misy aretina izay tsy nikely mponina anazy teto aloha ka le vola mihitsy zany tena natahorana teto satria moa le aretina hoe miainga avy amin'ny vola sy ny tariny dia le mifamezivezy. Antony aiahin'izy ireo ny fifanakaizan'ny toerana misy ireo vahiny amin'ny toeram-ponenany ka nitsipahany izy ireo ilay fanapahan-kevitra izay noraisin'ny fitondram-panjakana. Nanazava ihany zany zareo hoe olona tsisy aretiny ireo fa efa mise en quarantaine tany amin'ny toerana nisy azy tany dia nefany nanazava ny olona hoe raha mise en quarantaine tany amin'ny toerana nisy azy dia fantatra zareo zany fa salama dia naninona tsy tonga dia nalefa nody tany amin'ny tany-dratsany fa mbola ohatrany hoe nataona mpiorosaina teto ihany. Araka fanazavana nomen'ny teo anivon'ny CCO sy ny ben'ny tanànan'ny commune Bongatsara dia vao marina fa malagasy na mitahiraka fitorinteny sy tany Afrika Atsimo ireo raiky amin'ny 10 izay mipetraka ao amin'ny trano fandraisam-bahiny io. Alohan'ny alanitra zareo tany zany izy zao dia efa ohatrany natao tamina niboana tamin'ny toerana ihany koa mba ahafandry zany fa hoe rehefa tsy marary ianareo dia izay vao afaka mandray ny avion dia mandeha amin'izay mody dia manana certificat zany izy ireo hoe miateste zany hoe tsy marary fa salama ireo olona ireo aloha tamin'ny alany tany dia io mesure raisin'ny fanjakana amin'izao fotoana zao io zany dia apetraka amin'ny hôtely indray mandeha zany zareo atao mise en quarantaine indray hijerena ny toe-pahasalamany mandritra n'izay fotoana izay tokony voafetra ny lalàna amin'izany hoe mijano amin'ny toerana iray nareo dia mihiboka ao ahafantarana hoe olona salama nareo alohany andehananareo mody any amin'ny tokantrano misy anareo avy. Fa ny CB zany efa teo foana ny commandant de brigade ny gendarmerie niaraka amin'ny élément izay efa maromaro hitantsika eo fa feno gendarme le toerana dikan'izay zany mazava be fa tsy afaka mivoaka ireo olona ireo fa tena mihiboka tanteraka. Niara-tonga tamin'ireo malagasy nampidina avy tany États-Unis, Brésil, Egypte ireo olona ireo firenena izay ahitana trangana coronavirus ambony be ihany koa. Manambara nefa ireo mpiasan'ny trano fandraisam-bahiny fa mandray fepetra hentitra hisorohana ny valana aretina. Zay indray tsisy atahorana amin'ilay izy satria izy efa misy taratasy mazava be io tanao fitondram-panjakana koa tsy adala matony mandefa ny zavatra aty ary fantany koa vato koa olona mana vady aman-janany misy mpiasa ato raha hoe fantany n'izany zavatra zany tsy afaka napiditra n'izany koa izy noho ny toe-draharaha misy eto amintsika ary olona nampidirina rehefa vita test daholo vao zay vao ndraisina nampidirina. Vezivezy nefa ireo mpiasan'ny trano fandraisam-bahiny satria mody any an-trano ary vao maika mampitombo ny aiay izany. Ny virus tsy hita maso satria izany efa mivolaza ombenibeny. Raha sanatria fotsiny izy mety hoe mamoa varavarankely na ohatr'izany. Ny rivotra mahery izay ny atahoranay hoe tena voafehy marina ve le fibohan'ny zareo. Eto koa nefa misy mpiasa, za zao kozinako miasa ao
dia matahotra izay satria ny tranony ohatra zao hatramin'ny fiandohan'ny valanaretina zany hoe any Anosy ala sisany azo nanovana le mise en quarantaine nefa amin'izao zay maheno eto tanànany eny anaovan'ny olona le mise en quarantaine. Feno nefa ny hôpitaly tsy mandray afa-tsy ireo marary mampiseho fambarana sorotraretina loatra eto. Efa naneno fahavononany andray Pandezy otra-piaramanidina hatokamonina ireo trano fandraisam-bahiny mba hiatrehan'ny fiantraikan'ny ara-toe-karena ateraky ny krizy ara-pahasalamana fa isan'izany ity indray mitoraka ity. Tsy mbola nahitana trangana coronavirus ireo fokontany 7 ao amin'ny commune Bongatsara izay ahitana mponina 7,4. Efa nisy ny hetsika fizarana vary sy vovo-tsavony hisoroana ny valanaretina tamin'ny fitim-pirenena nankalazaina teo. Nisy ahina ara-tsosialy tahaka ny tosika fameno kosa no mbola mampitaraina ny mponina ihany koa. Fantaro ary fa ankoatra ny pitidrora sy ny fampikasoana tamin'ny olona voan'ny coronavirus dia fantatra ihany koa ankehitriny fa mety mifindra amin'ny alalan'ny rivotra ity aretim-mandozy ity raha araka ny valin'ny fanadadiana nataona manampaizana maro tany ivelany tany. Nanaitra ny vondrona eran-tany misana ny fahasalamana na ny OMS noho izany ireo manampaizana mba hijery makasika izany ka tsy paritany valanaretina. Sonia Andrendrina sy misy Razafinjatovo. C'est une découverte des chercheurs de 2 universités californiennes. Taorian'ny fikarohana nataon'ireo mpitsapy sy manampahaizana miisa 7,300 maneran'ireo firenena 2,3 maneran-tany dia fantatra fa mety mifindra amin'ny alalan'ny rivotra ihany koa ny tsimikaretina coronavirus ankehitriny. Fomba iray hafa mety hifindrany tsimikaretina ankoatra ny pitidrora sy ny fifampikasoana tamina olona voan'ny COVID-19. Araka ny fanadihadiana nataon'ireto manampahaizana ireto raha sanatria misy olona iray voan'ny coronavirus ka mihevina na mikohaka nefa tsy nanao sarotava dia mianaka eny amin'ny rivotra eny ireo tsimikaretina. Iny rivotra efa feno tsimikaretina indray no amindrany amin'ireo olona salama. Na eo aza araka izany ny fanajana ilay elanelana 2 metatra dia tokony tsy ala sarotava hatrany ny olona iray na anaty efitrano azy ho ihany ireo manampahaizana. Manoloana izay fomba fianaka ny tsimikaretina coronavirus amin'ny alalan'ny rivotra izay dia nanaitra indray ny vondrona iraisam-pirenena misahana ny fahasalamana ireto andiana manampahaizana ireto. Hatreto aloha tsy mbola namaly sy naneho ny heviny manoloana izany ny OMS. Tsy ahivina fa efa mahery ny 12 tapitrisa amin'izao fotoana izao ny isan'ireo olona voan'ny ity areti-mandoza ity. 9 sy 4 tapitrisa mahery ny sitrana ary 3 alina sy 5 tsy mahery ireo efa namoy ainy. Nitanterana androany ny famendrahana ranom-panafody ireo taksi sy ny fanomezana arotava sy gel ho an'ireo mpamily tsirairay tetikasa ho fiarovana amin'ny fiparitahan'ny valanaretina COVID-19 izany. Nasiana marika ireo taksi na vity izany ka izay tsy misy marika mazava ho azy dia hiaransazy. Taty baovao. Raha araka ny tapaka teny hevin'ny filan-kevitry minisitra ny zoma lasa teo dia tsy misy afa-tsy ny taksi sisa no afaka miasa mitondra olona izay marary na andeha vity fanafody eto amin'ny faritra Analamanga. Takina nefa ny najampy mpamily ny fihetsika sakana toy ny fanaovana arotava sy ny fampanasana tanana amin'ny gel an'ireo mpandeha. Na tsy mitaky izany azy ireo mpandeha sasantsasany raha araka ny volazan'ireo mpamily fiarakaretsaka tafiresaka taminay androany dia miezaka manajy izany hatrany izy ireo. Na tsy mitaky ary zareo dia izay miezaka manao ihany fa hafa ihany le satria efa hitanareo ny fandehan'ny toejara eto amintsika efa minitatra be le aretina. Miezaka izay zany. Miezaka izay zany isaky ny hoe amin'izao indray miverina dia manao foana izay. Dia miezaka dia mampiasa gel koa izay ato anatiny ato efa. Tamin'ny zoma iny so izay nanao alohan'ny nitenenan'ny fandrakana hoe confinement total iny dia tamin'io izay nanao farany dia zao indray zany izay miverina manao satria ilaina izay zany rehefa tam'vandala eto Ambohijatovo eto foana ohatra ny tômôbila mikarama dia miezaka manao izay na isan'andro ary fa rehefa hoe ihany ohatra hoe isaky ny 2 andro manao dia mandalo ety izay na isan'andro tsy maintsy manao dia mandalo ety foana efa mikarama na efa nabe ny karama tsy misy karama mihitsy amin'izao tsy fantatro. Ny olona mety tsy manam-bola angamba ohatr' izany ny olona koa fa zata mandeha nandeha bus izay mandeha tonga dodolona ka betsana zany hoe olona efa maika anga tsy hoe ohatran'izay marary ohatr'izany vao hoe andeha taxi. Fa nisy fotoana efa nitondra marary taloha tamin'ny confinement taloha tamin'ny voalohany. Dia ny mpandehanareo amin'izao zany mitaky an'ilay fahadiovana mihitsy hoe navita an'izao.
tsy miteny izy fa ianao fotsy za mahatsapa teny hoe diona tomobily saka mitondra olona dia mampiasa gel dia mipoanisa sasana ohatran'izay ohatr'izay dia izy ianao zany mahatsapa teny hoe tokony dioviny ty fa le olona ngezy tenao an'izany mihitsy hoe efa diona ve tomobily ty ianao zany sady atao madio ny tomobile atao madio ao anatiny asiana mampiasa gel ohatr'izany dia zay moa zany zao manao dedede isan'andro moa zany zao. ho fanampina ireo fiarakaretsaka dia nitondrana ranom-panafody ireo taksi miasa eto Antananarivo renivohitra androany no zaraina arotava sy gel tsirairay koa ireo mpamily mba ho ampiasain'izy ireo mandritra ny fotoana iasany nasiana marika ny fiara izay nahavita izany. Maria koa fa fanafody afendraka isan'andro mandrapahatapitra ny confinement total no atao eto dia gel ray isaky ny taksi mandrapahatapitra ny confinement total no atolotra eto ary kasibosy ray miaraka amin'le gel atolotra ary misy afisy apetaka isaky ny taksi tsirairay avy. Io afisy io dia sensibilisation hoentina miady amin'ity areto mandoza Covid-19 ty. Tena marina, tena isy ny fizavana ary isy ny sazy manokana ho atao an'izay tsy manaraka an'le organisation sy ny rafitra petraka. Ady amin'ny fianaky ny aretina Covid-19 ny atao eto dia famonoan'olona kosa raha tsy manaja an'izay anao tsy manaraka an'izay ka zay tsy manaja an'izay zay manao tsinitsinina an'le organisation sy rafitra laminy apetraky ny commune be Antananarivo sy ny fanjakana dia tsy maintsy isy ny sazy ho apetraka amin'ireo taksi ireo. Ankoatr'ireo dia nasiana afisy fanentanana ho any ady amin'ny valaretina Covid-19 ihany koa ireo taksi. Nanambara moa ireo mpamily taksi fa tsy dia mandeha ny-tsena. Tao kosa nefa ireo niteny fa metimety ny karama satria tony mitondra spesiala ihany izy ireo rehefa tojolona mandeha taksi indrindra fa ireo anatina tobim-pahasalamana na hividy fanafody. Ary vaovao iraisam-pirenena no maranantsika ny fiarana ao anatin'ny pejim-baovao manodidina ny coronavirus. Ahina ho voan'ny coronavirus ny filoham-pirenena breziliana Jair Bolsonaro. Araka ny fantatra dia nahitana soritra aretina izy. Niroso tamin'ny fanaovana fitiliana noho izany ity filoha breziliana ity ary andrasana ivoaka androany hariva ny valin'izany. Marihana fa isan'ireo firenena ahitana trangana coronavirus be indrindra maneran-tany i Brezila ankehitriny aoriana Etazonia. Omaly alatsinainy no namonjy hôpitaly ary nanapa-kevitra ny hanao fitiliana ny tsy mikaretina coronavirus ny filoha breziliana Jair Bolsonaro. Nampiseho soritra aretina mantsy ny tenany ka izay no antony nanaovany fitiliana. Araka ny fantatra dia efa nisy ny fizaham-pahasalamana manokana ny avokavoka na ny examen médicaux des poumons nataony ka nilazany fa tsy misy atahorana. Noho izy mafana hoditra izay nefa dia nanao fitiliana ihany izy ahafantarana navoan'ity tsy mikaretina coronavirus ity na tsy. Raha araka ny vaovao izay navoakan'ireo haino aman-jery breziliana. Tsy ahivina fa isan'ireo tsy nandrara firy ity valanaretina Covid-19 ity teto Brezila ny filoha Jair Bolsonaro. Marihana nefa fa anisan'ireo firenena voamafy amin'ity arety mandozy ity Brezila. Efa mahery ny iray faingo ena tapitrisy ireo olona mitondra ny tsy mikaretina eto Brezila ary 5,9 ireo nodimandry. Androany hariva no ivoahan'ny valin'ny fitiliana nataony filoha breziliana Jair Bolsonaro ahafantarana navoan'ny coronavirus izy na tsy. Ireo pejim-baovao sosialy kosa no rahantsika manomboka eto mitohy hatrany ny asa fanarenana ny ao anaty rova indrindra fa ny kianja masoandro izay nahaberesaka tao ao. Nanamarina ny teo anivon'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina fa tsy mitsahatra ny asa tombana no vita amin'ity taona ity ny foto-drafitr'asa. Hitsankilany mitohy ihany koa ny fitakiana ataon'ireo mpiaro ny rovana Antananarivo amin'ny tokony andravana io fanamboarana io. Mitohy fa tsy mitsahatra ny fanamboarana foto-drafitr'asa eo anivon'ny rovana Antananarivo. Foto-drafitr'asa izay mahaberesaka sy miteraka ady hevitra hatramin'izao. Raha toka efa nisitaka ny orinasa Colas izay niantoka ny fametrahan'ireo fototra beton mandrafitra ny kianja masoandro dia efa amperinasa indray izao ny orinasa iray izay mandravaka ireo akora vita amin'ny hazo raha ny fanazavana voaray avy eo anivon'ny ministera ny serasera sy ny kolontsaina. Mahery ny 9 miliara ariary ny teti-bidin'ny tetikasa izay kasaina ho vitaina mialohan'ny faran'ny taona. Etsy ankilany tsy nampiaty ny fanoheran'ny fananganana foto-drafitr'asa ireo vondrona mikatsaka ny fikajianany vakoka. Tsy nisy alohatreto ny fifampiresahana na fifanantonana teo anivon'ny rotonto fa samy mitazona ny heviny andaniny roa. Efa nisy ny fitoriana napetraky ny antoko tim mikasika ilay fanamboarana foto-drafitr'asa. Teo ihany koa ny fanontaniana napetraky ny olom-boafidy komba sy avy amin'ny antoko humaniste et écologiste mikasika ny maharadalàna na tsy ny dingana narahina tamin'ny fanorenana. Andrasana ny valiteny avy amin'ny fitsarana avo
momba ny lalam-panorenana. Pejy mbovao sosialy hatrany miroso hatrany amin'ny fanatanterahana ireo vaolana no ny fidanga ny vidinjiro sy ny fisina faktura be deaibe ary ny tsy fandrifiny tondro na index ao anaty faktura sy eny amin'ny compteur ny orinasa Jirama. Nanaraka piasana Jirama paka ireo tondro ny talijeneralin'ny Jirama omaly ary nitsidika ankora toerana natao andraisana ireo mpanjifa manana etaeta na fitarainana makasika ny faktura. Toy izao ny vaovao makasika izany. Miasa mandavanandro ireo mpiasan'ny Jirama releveur na paka ireo tondro na index eny amin'ny compteur isan-tokantrano. Matetika izy ireny tsy tafiditra ilay trano akory ka voatery mamina vina izay mety ho fandanina nataony tokantrano io. Misy aloha zany arakaraka ny client le izy. Misy mametraka fepetra, misy mampandroso. Ny sasany zao ohatra vao tonga ianao dia diovina ny tongotra, diovina ny tanana, apetaka tsara ny arivava. Dia misy indray tonga dia mampandroso fa hoe manaja le hoe ajaina le ranerana ray metatra. Dia misy indray tsy mampandroso fa hoe andraso dia alaina ny index. Dia indray amin'ny fiverenanao manaraka zany ianao tokony hijery ilay izy hoe tena izay tokoa ve ny ao. Fa amin'ny akapobeany zany arakaraka le client le izy no ahafahana hoe miditra na tsy miditra. Tsy nanahirana tamiasa be nefa izy. Hatreto aloha zany tsy dia misy olana be taty amin'ny asako manokana. Ny fiaramiasa ao amin'ireo tompontrano sy ireo releveur no tokony hampirindra ny fandrafetana faktura sy alana amin'ny mety sy ny fitombon'ny fandaniana voatondra ao anaty faktura. Tokony raisiny tsirairay tsara noho izany ireny releveur ireny. Raha ohatra zany sendra misy tompontrano zany satria moa mety misy zany izay tsy mety hampiditra ny releveur any Jirama, dia efa nomena toromarika manokana zany ny releveur antsika Jirama hoe sangatahana zany angaviana ny tompontrano mba hanome an'ireo index io. Dia amin'ny volana manaraka zany izay manao any contrôle an'io index io fa mazava ho azy ny tena ilaina amin'izao fotoan'izao dia ny azotsika index mba hatomombana tsara faktura antsika Jirama. Efa vonatsy amperinasa tanteraka ihany koa ireo kioska manokana andraisan'ireo mpanjifa ho amin'ny fitarainany sy ny etaetany momba ny olana faktura ny Jirama. Tanjona tsy sy olana intsony manodidina fandaniana sy ny faktura ny Jirama ary ho afa-po ireo mpanjifa. Voantrangam-piarahamonina ny Tomasina Jiola amin'ny fanafiana mitapy-adina sy vakitrano any an-toerana ny trateko ampitandro filaminana ny farany herinandro lasa teo. Misy 5 izy ireo ary isan'ireo efa mpamerikeloka. Mangataka amin'ny fitsarana noho izany ny mponina mba ampiarana ny sazy enjana ho an'ireo olon-dratsy satria manany amin'ny valifaty izay ho ataon'izy ireo amin'ny fivoahana any am-ponja ny mponina. Angom-baovao ny Remy Prudence eo amin'ny fanadihadiny Sony Andrenirina sy misy Razafinjatovo. Ny rongatra ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fanafiana amin'ny tampiadiana tao Toamasina tato anatiny izay amiana ara-pahasalamana izay. Omaly, Jiola miisa 5 izay efa mpamerikeloka no sarony Andro Masimpokon'olona sy ny mpitandro filaminana avy ao amin'ny FIP teto Toamasina. Anisan'ireo mpamakitrano ikoizana izay nampitaraina sy nampikilain'ny mponina mipetraka ao amin'ny fokontany Tanambao Verrerie sy ny manodidina efa mambolana maro ireto Jiola ireto raha ny tatitry ny manam-pahefana. Fantatra fa manao fanamiana sahala amin'ny mpitandro filaminana ireo Jiola rehefa manao ny asa ratsiny. Amin'ny sasakalina no anatanteran'izy ireo ny fanafiana ka tsy eny ny fidiran'izy ireo fa fandrahonana sy fanambanana antsy amin'ny vatana no manaitra ny tompontrano. Robain'izy ireo mandritra izany ny vola, ny finday, ny entana rehetra lafo vidy, sahala amin'ny moto ary ihany koa ny biby fiompy raha ny fitantaran'ireo ny aram-boiny. Ny aliny sabotsy ny foalady lasa teo no trateaky ny Andro Masimpokon'olona ny iray tamin'ireo olon-dratsy ka nentina tao amin'ny braon'ny polisy tao Tomasina. Teo amin'ny fakanambavany azy no nitonona ny anarana sy ny toerana misy ireo namany hafa ity Jiola ity. Avy hatrany dia niroso tamin'ny fikarohan'ireo mpitandro filaminana ka sarona tamin'izany ireo Jiola 4 namany. Mangataka amin'ny fitsarana ny mponina mba ampiarana sazy enjana ho an'ireto Jiola mpamerikeloka ireto, manany amin'ny valifaty izay ho ataon'izy ireo amin'ny fivoahana mponja mantsy ny mponina. Ary farany ho an'ny mahajangitsika totosa omaly ihany ny fitampo Andriamanitra efa damanakasina na dia ho aza ny amena ara-pahasalamana eto amintsika amin'izao fotoana. Nisy ny fanajana ny fipetra sakana sy fisorohana ary nezana ny olatsaka ny 50 ny olona miditra ao anaty zomba. Fanadihadiana iarahana eo amin'ny sarin'ny Eriko Sambatra tatim-baovao sy fanadihadiana entiny Jerry Edouard sy misy Razafinjatovo.
teto amin'ny doany Miarinarivo tsara rano ambony doany Andremisara Efadamanakasina no nanatanterahana ny fanompom-be 24 miavaka ary fotoana satria anaty hameana ara-pahasalamana iadiny amin'ny fiparitahany valana retina Covid-19 no nanatanterahana izany. Nisy ny fepetra tsy maintsy narahana tahaka ny fahametrahana ho 10 ihany ny olona mahazo miditra ao anatin'ny zomba izay natanterahana ny fampandroana ireo taolam-balon'ny mpanjaka. Ireo mpanotrona kosa nefa any anaty zomba tsirairay avy no manao ny fomban-drazana izay fanao rehefa tahaka izao. Mpanjaka rehetra namana zany tonga eto izay telo toko zany samy soliteny eto daholo ngamba tsisy ohatran'izay ngamba hatramin'izay fa fampihavanana ataonay zao ary hitantsika ngamba fa nanomboka ekipa jusqu'à zao dia nilamina tsara eto amin'ny fitantanana ny doan'ny Andremisara Efadamanakasina miavaka le fanajanany ady amin'ny coronavirus zany nanaja ngamba izay teto tsy hatra ihany anefa ny tsy fahafahana ny fe ireo olona izay tonga maro ny fanisika sy nanadiny ireo fepetra sakana. Manoloana izany dia nampiantso mpanao gazety ny prefet ny Mahajanga ka nanazavany ny antsipirian'ny fifanarahana an-taratasy izay niarahany rehetra nanao. Tsy maninona resahana hoe nisy tsy voaraka ary betsaka ny tsy voaraka tamin'ireo fepetra izay fatorana sy nanaovana soniny araha. Andraikitra zany dia tsy miala andraikitra nefa tsika fa mbola mandray hatrany ny fepetra manaraka n'iny fitrangan'ny fanompoam-be iny dia ny fanaraha-maso sy ny fanadiovana sy izay rehetra tao tokony tandrify amin'izany. Nampiavaka ny fotoana ny fahatongavan'ny mpanjaka rehetra izay niray antoka tamin'ny fanompom-be na izay na ho fampihavana ireo tranobe ihany koa ity fotoana ity. Tamin'ny ankapobeny lamina tsy nisy korontana ny fanompom-be 24 andrasana ny fandairana ny fepetra izay noraisin'ireo tompona andraiky mpanjakana any an-toerana. Manaraka akaiky ny fivoaran'ny fandairan'ny fepetra izay noraisin'ny fitondram-panjakana any an-toerana ireo mpanara-baovao. Iny ihany koa tompoko lasy tompoko vavy no mamarina ny fiarantsika ho an'ny androany metrahana ny mandram-peona ho amin'ny rahampitso indray aza misaraka aminay fa mbola mitoetrano ny fandarana eto amin'ny Domina anasana naraka azy hatramin'ny farany. Amin'ny fitoro sasany indray raha pitso ny fotoana iarahantsika amin'ny ekipan'ny logité sy ny vaovao maro samihafa mandram-peona ary tompoko lasy tompoko vavy. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Luxor, le plaisir du confort. Savony Savim, vitaminy zava-maniry natoraly. Amin'ny vidiny 500 ariary sy 700 ariary. Savony Savim, nanolotra anao teo ny Le JT. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 si box 37. Ny dentifrice force no ampiasaintsika hitazomana ny nifintsika ho salama sy mafy tsara. Dentifrice force, nify matanjaka, tsika mamiratra. Dentifrice force nanolotra anao ny Le JT. Monto plus tiamitsika malagasy. Ankafisy ny Monto plus miaraka amin'ny Le JT. Picor, un véritable atout esthétique pour votre habitat. Différents colorés disponibles en magasin. Tilcor manolotra anao ny Le JT.